Manana daholo eh Ronaldo vao tonga avy any Maurice aty moa le akanjo azoko tany amin'ny Burkina Faso a. Ty a. Eo Burkina Faso ty a Ibrahim Traoré. Eo. Ah vaovao malaza moa dia ny rahampitso 25 e. 25 septembre ahoana fahitan'i Ronaldo aty 25 septembre ty rahampitso amle fitakiana jiro sy rano. Za Ronaldo koa aloha dia leo an'le delestazy. Moi j'étais à Tanzanie, Kenya, Zanzibar, tany Maurice vao tonga afakomaly miaraka amin'ny Elgeco a. Dia leo aho za koa dia miaraka amin'ny vahoaka, za tsy mahay politika fa ze tenenin'ny vahoaka koa no anarahako. Vahoaka mitaky grevy am-pamarinana fa tsy vahoaka andeha hamaky tsena na hanao kitotoa fa olona mitaky ny famarinana. Zo amin'ny vahoaka malagasy ny mitaky famarinana amin'ny jiro za satria any anaty frizidera simba ny telephone, simba ny sakafo, vadika poizina ny tele a, mandeha tampoka be da be ny namako mipoaka ny tele aty aminay Ivoandro a, simba tena tsisy zatra mandeha amin'ny laoniny, ny mitana ny jirama nge fantako karana e, karana made in France, tous les indiens qui a le papier français là qui tient le jirama de misy groupe retsaretsa ao ka rehefa tsy voaloa ny volan'ny karana de izy tsy te halala fa bloquer ny solika retsaretsa, zay ny olan'ny jirama, jirama zany simple kely mitana ny jirama fa raha mbola société frantsay no mitana ny jirama potika itsika malagasy, za tany à Maurice tany am pays anglophone foana zay tato ato a, tsisy delestage anglophone ny ao Maurice sady madio a mandroso tsisy problème, za mahita fandrosoana à Madagascar, je vois il y a beaucoup de routes neuves tout ça, bâtiment, tôbile marina fa le sosialim-bahoaka e, ny ahy zay ihany, za tsy mila vola am fanjakana, za tsy mila vola n'iza n'iza fa miasa any an-tsembohako fa rehefa vahoaka tompoko mare marary za koa marary. Za hitanareo zao le niteny nareo zao nahazo vola tany amin'ny président ny Barea efa 2 tapitrisa no laniko nizarako am mahantra ary nare tsara daholo ngamba nareo tamle nahazo anle ordre de mérite iny a nataoko ety de atolotro an'olona eny amin'ny arabe satria ny olona de mijaly ka tiako tenenina rehefa misy zatra takian'ny olona mpamarinana za ndray mangataka antsika le andeha hitaky a taky amin'ny famarinana tsika ohatry nataon'i Gangsta Baba, il a raison, il a ramené des bidons jaunes. Gangsta Baba c'est mon pote, Nicole mipetraka aty aminay a ny tafika za zanaka tafika za matoa nanao Ibrahim Traoré ty zanaka tafika ny filoham-pirenena zanaka tafika efa niteny moa filoha tsy hisy intsony mikapokapoka olona etsy eroa fa ho an'le tafika raisiny ny andraikitra rahampitso manao ohatran'ny karazana piquer zareo a de raha vao misy mandefa mercenaire ao ohatry hoe tady amorona ohatry ny hoe gros bras na TTS a tonga de efa fantako daholo fa infiltreko aza matahotra nareo vahoaka fa ho avy koa hiaraka amintsika e infiltreko a io grevy io a le misy tady hoe anao hoe mody manao hoe TGV sasany io nge tsisy idiran'ny TGV zany tsony e vahoaka malagasy rehetra nge ny tsatsany fa io tsisy tsony hoe étiquette-na Mapar io na TIM na TGV na Avatory izy na iza n'iza zay mba président Siteny nge zao ny ray avy ao avy any Maurice tsy libre e resaka tsara izy mirahalahy nefa ny ray Mapar ny ray contre eny e i président Siteny moa i Andry Rajoelina ihany izy fa modimody contre angamba tsy haiko aloha fa politika moa no lalaoviny azy zay manko ny mpanambola eto zay milliardaire de milalao politika avadibadika costard fa za Ronaldo de nenay vahoaka ihany za de olon'ny vahoaka za efa impiry mitolona nametsaka Ratsiraka nametsaka Ravalomanana nametsaka Andry Rajoelina nametsaka Ratsao napetsaka daholo fa rehefa ny vahoaka miteny hoe ndao de ndao koa nenahy zay za Ronaldo ka tiako tenenina aminareo le hoe mena vola kely de andeha hanao gros bras de efa miomana fa tsy maha gros bras an'lah zany zay rahampitso tsisy anaovan'lah zany ary elah fa ataoko ohatry ny pause daholo ny tena meilleur combattant eto vatako tena meilleur jilamoto eto vatako za manao KGB an'io za matahotra nareo vahoaka efa asiana leko fotsiny tsika riririririri fa fantako ohatry ny pause io za zanaka tafika ary zay tafika koa de leo satria miaina amin'ny délestage tapaka ny jiro karana sy ny sinoa miaina amin'ny groupe iny mpanao politika mirehatra ny jirony tsy ekena intsony ny zahatry ohatry zany fa itsika ndray de mitaky ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mitaky ny marina hoe tsy ny président mihitsy ny ratsy a fa manodidina ny tsy mamely ary misy mpanao politika zay mamatsy hodin'akondro ka ny anay président efa ela miteny foana président hoe tsy mety tsony olona manodidina anao reo fa olona mitsetsitra renam-pirenena sy mangalatra fotsiny de enao mitsatsa farany. Nenazy zay tena masiaka amin'ny tena zany, ianao tena manana vision fa ataon'ireo manodidy ireo fitaovana ary zay tsy hanaiky tsony, basta, za tsy manaiky tsony président a, dongoty haingana ireo premier ministre zany azo soloina zany, efa sa fe misy mitena premier ministre io napetraka ny frantsay fa tsy azo soloina hono, tena misy premier ministre tsy azo soloina zany, ny frantsay fa niova indimy io za inenina a, premier ministre ange mametraka ministre e. De ministre betsaka miderapy daholo de mitsoaka any andafy de le manodidina ny ministre ny petiny lasa any Antanimora zavatra ohatr'izany de efa tsy mety any Chine, Corée du Sud n'aiza n'aiza tsy ekeny zany tsisy an'izany any Chine ny la loi ma ao Maurice ao Maurice zany ny lalàna nareo rehetra mpanao politika eo mpivoaka any andafy daholo fa izay vahoaka leo. Leo, za sady tim am mapar ny hvm ny havatoro an misy ahy daholo, namako daholo, fa rehefa ny vahoaka miteny hoe fini c'est fini pour moi aussi, zay, za za bol barraine ahitanareo anah foana fa za koa de hiaraka am vahoaka satria za koa anisan'ny tratrany io, mandainga ze tsy tratran'ny delestazy zany, za tena manompa reny teny ratsy mihitsy rehefa tapaka ny jiro sy rano, tena efa ela nge ny tenany io video facebook efa ela e. Hoe ahoana ihany ty? Efa ny tena le solution le plus solution au monde c'est les chinois. Miara miasa amin'ny sinoa tsisy ny delestage fa raha mbola karana tompoko miala tsiny ah. Désolé ah. Ny karana deux fois deux quatre zay ny fantany ka rehefa tsy voalohany io de tapaka. Reo groupe rehetra reo nationalité français daholo mitana reo, ce sont tous des français ki mitana ny ain'io jirama io. Tsy ekena tsony zavatra ohatrany. Israélien il fait quoi l'israélien? Marina aloha tamin'ny andro Ravalomanana ny lisan'le allemand iny dia ni-couper-n'ny banque mondiale ny vola nanomboka teo lazainy hoe tamin'ny 2008 hoe mifangaro hono ny ny vola ampiasain'ny président l'ancien président Ravalomanana sy tamin'izany sy ny jirama dia ni-couper zareo tamin'izay koa ny lisan'le allemand ity koa israélien mbola io indray koa fa tsy mety intsony. Zaho aho tena nitety any Afrika fa tena miteny ratsy aho isan'andro any Afrika tany Kenya, Tanzanie, Zanzibar, Tunisie, j'étais à Maurice, Maurice tanàna kely ohatrana be an-tanimbary koa tsisy jiro tapaka zany a, mandroso be, tsika le plus riche au sous-sol, za aloha tena miala tsiny sady avadiko any le maillot amizay a, fa za zany a tena miala tsiny aloha fa il a raison le peuple malagasy, il a raison. Tena enga anie mba tsy Nepal aloha fa tena mihoatra ny fefy loatra le jirama. Za mangataka am prefet a rehefa mi grevy normal le olona fantako nareo poste politique, ny prefet a de poste politique ninazy ouais de manaraka baiko fa rehefa trop loatra ameo alalana vahoaka c'est comme en France, regarde en France comment ils ont fait avec Macron, zao zao Macron afa baraka any New York vao bloque maly bloquen'ny polisy saika hiampita amin'ny arabe a misy an'le conférence ONU tsy mahazo miditra tao taraiky Emmanuel Macron. La France aussi c'est gringolé pays miaraka amin'ny frantsay rehetrarehetra zao migringole daholo, c'est l'anglophone qui est le meilleur en ce moment. Ka zay miteneniko hoe le vahoaka fa leo ny vahoaka. Za tena miteny anao président Rajoelina matoa le vahoaka nefa mitena leo izy, leo le jirama président teny ilaina. Jereo fotsiny eny amin'ny digue mody aty Ambohimanarina, zaho a mitety any Afrika même pas 2 mois vao teto daholo, feno jiro eraky ny miala any Andotapenaka jusqu'à ty Talatava tokony jiro, poteau any Telma mameno an'izy de fil tsisy jiro. Za mba mitena dircab ao Maurice feno jiro cobra iny lalana iny a mankaty aminay any Maurice, feno jiro eraky ny tapitanety. Itsika malagasy mpanao politika eo manana trano Maurice daholo, fataky daholo zany. Zay azako miara-miasa Maurice, za ataony any tsenaina ohatry ny mpanjaka, nisaorako ny vahoaka rehetra atao Maurice fa ohatry ny mpanjaka. Nisy nitenitembona mihitsy hoe tsy nareo mpanao baoly mibary an-trano tediavinay aty fa Ronaldo mihitsy ny ilainay, de za moa tena ah za manao an'izany fa reo nge nahatonga antsika zao fa sy niteny an'izany fa za tany tena mpanjaka tonga tao amin'ny fédération ny baolina ny Maurice a misy sary be da be ao satria le nanohana Maurice tamin'ny Seychelles tany Jeux des Îles, bienvenue ohatran'ny mpanjaka tany Maurice, même tany Afrique. Za zao misy afrikana miantso ana foana namaky tany Kenya, Tanzanie, Zanzibar, Tunisie reo, tany Egypte moa iny misy namanama. Fa za zany a le jiro a mangataka vahoatsika vahoaka malagasy a le manao politika le hoe maka vola de ampiasa gros bras fa tapahako ny lohako, tapahako ny a fa gros bras lava mipotsy hoe rapitso zako mi-infiltré an'ireo misy mafy noho ny gros bras ampiasainareo a rapitso. Raha vao mi-derape ianareo. Ary ny filoham-pirenena koa efa miteny fa tsy hanaiky fandarohana vahoaka malagasy. Zay aloha mba tiavako amin'ny président Andry Rajoelina zay. Tsy hanaiky izy. Fa aleo ny olona hitaky madio. Fa tsy hoe mody asiana hoe TGV koa ny hidina. Inona ny hidiran'ny TGV amin'ny jiro sy rano tapaka? Madagasikara rehetra mihitsy nge mi-close e, za hitanao zao côté Betsimisaraka fa ataovy aminay Sambava ary boka zay gros bras zay ne alefaso aminay Sambava faso aminay Diego Mahamajanga Tamatave Toliara zay ny ahitanareo tombokonjinay ty hainareo ty sa zay mandeha amin'ny marina an'ity ya za hitanao tsy homba anakahy amizay. Fa io tsisy resaka gros bras resaka inona fa vahoaka mitaky ny zoany c'est comme en France c'est comme en Nepal efa ela ny tena ny jiro sy rano io ça fait isan'andro mahita ny video Facebook nareo ty a resaka iombonan'ny vahoaka retraretra ty malagasy rehetra na jilamboto ianao na mpanendaka ianao na mpamono olona ianao na inona ny asa na makorelina izy na mpanao politika izy na toko mpanohatra raharahantsika vahoaka malagasy zany a hoe jiro sy rano tapaka zany Madagasikara tompo vao mitsofoka ohatr'izao ny pipeline n'inona le any sinoa le forage reny le fanaovana forage tonga de rano miboiboika za manana sinoa manam-pahaizana be namako eto Madagasikara. Madagasikara feno rano na any amin'ny hoe inona le any Toliara lazana maina io feno rano Madagasikara vao maninjoninjo efa tonga de mipoaka ny rano mivoaka avy any anaty tany. Ny any Tanzanie rano mampandeha jiro any fa jiro any om tsika manana rano. Inona le inona le rano be le hoe raha vao vaky de tondraky Tananarivo afaka ampiasaina nge zany. Le chinois le meilleur au monde, c'est le chinois, donnez aux chinois ça, assurez en bleu blanc rouge. Efa la France efa dans la merde, Macron efa tsy asian'olona vidiny intsony. Vous allez regarder à New York hier comment il veut aller any ampitalàlana izy aloha tamin'ny teny gasy zany fa sakana amin'ny polisy tao New York Emmanuel Macron, le président français, saika andeha hamonjy réunion any ONU. Efa ataony Donald Trump tsisy dikany intsony satria efa tsy ilain'ny frantsay intsony. Ahoana mbola irahana amin'ny frantsay? Za aloha tsy rariko la France. Le gasy en France mampalahelo agny mahatonga anao any andeha hamangy amin'ny mamanay zany fa raha France zany tsy atakaloko Madagasikara tiako indrindra. Tany Maurice aho raha mifamaly amin'ny polisy tao Maurice vao savaina passeport famaliko tao korotakorontana zako tany aho voasazy tao fa vetivety mivamy prise. Fa za zany tonga de izay e, fa matoa ny gasy mitaky an'io ho an'i monsieur le préfet a, ny havanao koa miaina ao anaty délestage, ianao miaina ao anaty politika anaty villa mandeha tsara ty fa ny vahoaka tompoko a de mijaly. Za namako ny mpitondra, namako ny président Andry Rajoelina, namako président l'ancien président Ravalomanana, namako be a. Rajao zany na mama Rajao mbola velona teo, ny anabavy namako be daholo, na ny ireo le mpanan-karena jiaby. Fa rehefa vahoaka kosa miteny hoe marary de marary koa izahay. Za olon'ny arabe nge nahatonga nahafantatry ny olona nge teny amin'ny arabe a, mandihy Jackson eraky ny arabe de mandihy Jackson Tomoazy manao zipo kely, ka ny dikan'izay teny amin'ny arabe no nahaizan'olona anahy, ary za de anisan'ny mpitarika tolona koa, fa za tompoko a rehefa miteny ny vahoaka hoe ho avy de lasa koa, za Ronaldo koa de ho avy, satria izy ty antsika retraretra. Fa sady filtré aho hoe iza le KGB de iza le wawawa, za mahafantatra gendarme rehetra Madagasikara namako, polisy miaramila, za zanaka beret rouge, anaovako ny beret rouge ko rapitso e, za zany tena fa ho anareo le hoe andeha hanakorotana de andeha hangalatra aloha miala tsiny aho fa zay vahoaka zay tsy hitsitsy anao eo, Nepal lehilahy vao tratranay eo a, za de efa niteny aho zay. Grevy amin'ny fomba madio, mitaky madio, tsy zatra potika, tsy manimba ninininona. Fa sao dia hanakarama olona any hanimba zavatra eo dia lazaina fa izahay dia miomàna fotsiny elah le hoe ho avy eo dia hifoka môla aloha vao ho avy eo na hanakorontana anay. Izay koa manana boto be ao anatin'io ka. Boto henjy ny anay, olona nianatra. Dia apetsaka tsara hoe asiana corde, on va mis le gilet a, atao fluo a, dia mitana ny vahoaka anatin'iny a, dia zay koa maha zanaka tafika fa be dia be ny tafika niresaka tamiko a, fa io a dia arahanay maso Ronaldo a, ohatran'ireny Barea ireny, jereo ny Barea, any France rehefa mahazo coupe PSG na mahazo champion du monde a, jereo fa misy tomobile may, misy zatra be dia be simba, fa malagasy kay nisy zatra hitanao simba tamin'ny Barea, tsisy zatra simba zany ny Barea a, dia zay ny anay fa. Soa malagasy mitaky. ny zany amin'ny fomba madio. Aleo ny gasy hitaky an'io amin'ny fomba madio. Zay nenahy zay, zay nenahy zay. Aleo malagasy hitaky. Sady misy miantra fa kopeko mihitsy aloha. Aleo malagasy hitaky ny zoany. Ianareo politika, mpanao politika manana villa any France, mivezivezy etsy sy eroa, mijery alia, mijery moi je sais pas, manana villa, vous avez des hôtels à Maurice, vous avez des maisons à Dubaï, vous avez tout, mais le vahoaka tratran'ny délestage mahantra eto tsy manana an'izany, ka za Ronaldo rehefa zatra marina. De za de niteny hoe marina fa io, za tsy mpiasan'ny présidence, za tsy mpiasan'ny Viva, za tsy mpiasan'ny MBS, za tsy mpiasan'ny Free TV na mpiasan'ny Famille TV na mpiasan'iza, fa za de olon'ny arabe, za de olon'ny arabe ohatra mitsena Barea io rehefa za mimainga eo. Fa ny anahy zao aloha le jiro zany tsy tapaka mihitsy ndray, de mahagaga rehefa misy zany zavatra ho avy ohatr'izao de tsy tapaka izy. Tokony efa hatram'izay sady efa tsy tokony hiaina am'izany ny vahoaka malagasy, le plus riche au sous-sol tsika, manan-karena indrindra eto ambonin'ny tany tsika ty eto ambonin'ny tany, ka tsy ekena intsony zany. Moi, je dis merci à Gangsta Baba, il a raison lui, il a raison Nicole, satria marary an'io daholo, marary tena rehefa tapaka tompoko ny jiro, tsisy sakafo miditra ho an'ireny cyber café kely reny, ny mpanao volo maro manjaitra, maro mandoko lamba amin'ny masinina, maro ny écolage ny ankizy tsy maintsy efaina, facture Jirama tsy miena, ny eo ihany ny eo. Ary ty koa misy teny mba teneniko: averena amin'ny commune ny volan'ny commune. Volan'ny commune koa tompoka tsy tokony alaina alefa any amin'ny trésor, tsy tokony alefa any typika. Ny hetsa koa, ny hetsa alohanay eo amin'ny commune Talatamaty tsy tokony naterina any amin'ny impôt any amin'ny fanjakana. Inona zany ny karakaraina an'ity commune ty? Tsisy vola mihitsy, éponge ray vidina, cahier tsisy dikany, mila soratana dossier ohatr'izany alefa any amin'ny typika, trésor. Avereno amin'ny taloha tamin'ny andro Ratsiraka volan'ny commune isaky ny commune rehetra, satria tsisy vola ampiasana ny commune anadiovana tatatra, ananefaina, anamboarana ny tanàna, commune rehetra eraky Madagasikara. Avereno amin'ny taloha koa ny lalàna mangataka ny solombavambahoaka nareo, solombavambahoaka nahazo Toyota double cabine daholy. Avereno amin'ny lalàna aminareo aloha ny volan'ny commune anaovana fotodrafitrasa ho an'ny commune isaky ny Madagasikara, fa tsisy hoe volan'ny commune terina ny trésor, ny hetsa lasa impôt aloha ary nefa le firenena vao mainka miletika. Fa aloha le vola tompoko anavotanay commune anay Talatamaty ny Anosiala ohatr'izany. Fa misy zavatra koa za tsara zay disorako amin'ny filoham-pirenena. Sotra tompoko aloha président, fa tsy hoe tany Maurice foana am'le lalana vaovao makany Ambomangakely, ny lalana voaka ty amin'ny digy ambany. Maro ny fotodrafitrasa hitako zao, le ohatrany autoroute be le avy ary Alarobia mandeha bus vaovao, de miala eny Ivato zay mandeha bus Talatamaty reny zay aloha ilaina na téléphérique ina, fa rehefa tezitra voaka fa nasiana bolongam-bolamena tsy laivany an'izany, fa de alefa am'izay koa le tramway, le machine ao amin'ny io mba alefa am'izay ohatsy na Maurice efa tramway a vetivetika kely de tonga any am'izay ale rehetrarehetra. Tanzanie, tout ça, Tanzanie efa mpanamboarana ny tanànany koa ohatry antsika Madagasikara aloha. Tanzanie efa eo ampanamboarana ny rehetrarehetra lalana, fa hitanao tena hoe manomboka tena hoe mandeha ny autoroute Mazanga zany, efa tokony autoroute Fianarantsoa mba tsisy tsony embouteillage. Tia hevitra tsito any amin'ny président moa: mpampianatra 20 millions de francs par mois aitohana trano F4, 50 millions de logement vaovao tsy na Maurice atao ta Madagasikara, amidy volamena, bois de rose, mivato ny trondro ala rehetrarehetra, etc., etc. Miaramila karama 20 millions isam-bolana, 40 na 30 itohana trano efa ao anatin'le 50 millions de logement. Ny isatsika malagasy 34 millions, 50 millions de logement natao F4, tanàna vaovao. Eo ihany koa ny mpamboly amena 5 milliards FMG, amena tany 5 hectare, tracteur, ny hopitaly gratuit ohatry ny any a Maurice ho an'ny mpianatra, ny mpampianatra mpiasam-panjakana, de ny ohatra hoe privé mandofa atao kely, ohatra fanafody 100 000 de atao 50 ho an'ny privé zay mba ohatrohatr'izay itsy am'izany resaka fanjakana zany a. De mpampianatra surtout. Tena mila beazina. 20 millions de francs par mois, betsaka anaty F4, misy frigidaire ny trano, écran plat, fandriana, miaina tsara ohatran'ireny mpanao politika, député zay mahazo vola isam-bolana ireny. Fa za Ronaldo, tompoko, de tsy anaiky tsony viraviraina firenena. Efa ela ny taraina tam'izao affaire zao fa za moa tsy mahay politika, fa rehefa vahoaka, tompoko, menomenona de marary izy, marary ny vahoaka. Za, tompoko, firy zay efa zatsa simba zay. Aloha aloha ny grève, c'est comme en France, grève madio, mitondra bonga, mitondra mozika kely, mandeha koa ny ankizy aloha koa ny ankizy takony zoany, satria ny ankizy de mpianatra ka aloha ny ankizy andeha daholo koa eny amin'ny arabe. Ny 10 taona, 12 taona mety, satria manao devoir izy amin'ny ariva, tapaka jiro, miaina amy labozia fa 1000 zay vao ampy jusqu'à maraina. Efa karaha dada sy mama 5000 par jour za aloha zany ho anare le be vava mpanao politika le manatsatsotsatso reny be tsatsary, aza be vava be fa vahoaka, tompoka, mpanao politika 1 million, vahoaka 35 millions ka mipetsatsary fa ajanony le vava. Fa matoa ianao koa ny aniny havanao, ianao nge milliardaire ao anaty politika ao e, fa fianakavianao nge mahanitra e, mahanitra fianakavianao tratran'io e. Za tsy anaiky viravirainao zany e. Za Ronaldo de ho avy anatevina vahoaka zay. Za tsy voavidy vola. Moi, je rien à péter votre fric de merde. Fa zay ndray de maka ny président Rajoelina aloha, za maka anazy fa mila hitany zavatra atao rapitso, mila hitany satria io makina voan'ny président Ravalomanana tsy neno an'le vahoaka de tratrany dérapage tampoka tam'izany fotoana zany aloha. Fa nisy ny délestage 2008, le DG Jirama allemand, de ny Air Force One moa le hoaniny toa nisy atera Banque mondiale mihitsy. Zazazange maraka histoire e, zange maraka histoire e. Zay navoany Ratsiraka koa e, tsy miheno vahoaka e, fa le manodidina close anazy dokadokafany zareo raha président Ratsiraka tam'izany ianao filoha tena tatatatata de voa sy doka teo. Zay koa navoany président Ravalomanana e, betabeka ny élément Ravalomanana mampetsaka any Amerika, any États-Unis e, tadidiko tam'izany ministre ny banque, ny finance sy ny tariny e. Zay koa navoany Rajao e, manodidina be affairiste daholo e, reo presque migajo reo de misy mavoaka e, lasa affairiste e. Zay ny anarany tenenike mipetsa tsara. Fa za Ronaldo de moi, je suis avec le peuple malagasy. Mon père, c'est un Algérien, moitié malagasy, moitié algérien, lohako arabo. Ka ianao président ataovy enquête daholo ny olona niara-niasa taminao rehetra zay niala teo Bianco Samifine, fa be da be mitsoka any andafy be da be manao affaire maloto nao amy président zany. Misy fantako tam'za mpaka vola mikarana sinoa e. Fa za, tompoko de olo ny famarinana. Ianao ty mahitsy fa pneu anao, pneu fa solany ny pneu entin'ny tomobile anao, mila solonao pneu nifiny be reo mba miaccroché. Ianao manana visatra nataonao tena mety aminay zay zao, tena mandeha ny amy lalana nandehananao ina, tena afapo mandeha avy aty amy digy ambany mandeha. Za tsy mandoka zavatra zany ko le zao manamboarinao nampiasany daholo na ny TIM na SVM na Mapar na iza na namboatra ny lapany tanàna ianao, mampiasa ny daholo ny rehetrarehetra. Feno tena terrain manara-penitra eraky Madagasikara, nampivoatra ny baolina malagasy. Zatsa ataonao misy tsara, fa rehefa misy zatsa tsy mety de miteny président tena miteny. Ary isaorako reo général ny tafika rehetra miteny hoe aza mikitika vahoaka eo tsony ianareo tafika, fa zahay, tompo, de hiditra lalina vo mikitika vahoaka nareo. Be da be général ny teny an'izany ia, de efa miteny eto aloha général samy manana général an'io général ray tsy maleo général be da be zay efa manomboka miteny de mipetsatsara. Fa zay, tompoko zanaka kely grade vatatay, fa vatatay rehefa mirahina ohatrany tamin'ny androny ancien président Ravalomanana. Jereo tsara le amiral Hippolyte nanaovan'le vatatay azy fa tonga de taraiky colonel sy capitaine kely be da be. Ka tiako tenenina zay aloha de zay mihitsy fa tsika tsy mpanongam-panjakana fa mitady zavatra tsara ho an'ny vahoaka. Volany commune mbola verika amy président Andry Rajoelina, tompoko nareo solombavambahoaka, avereno amy commune volany commune, fa tsy aterina any amy trésor zany tsony ny etsatsanonay, tompoko. Tsy aterina any amin'ny impôt fa aterina amy commune misy anay eto Talatamaty zany etsatrano de ameko, satria le vola azony commune anay nanamboaranay ny tanànanay zay ny anao. Avereno angy an'io solombavambahoaka rehetrarehetra mary an'ity teniko ty. Za tena tsy misangy a! Aleo ny commune hanambola fa mahantra be le commune, ahoana ny fomba hanavaozana an'io commune anay ty, ny Ambohibao, ohatran'ny hoe commune Ambohibao misy an'ry madame Toky anabavy, commune anay eny Ivato misy an'ry Penja, commune anay ery Anosiala, Vonjy, eto aminay Talatamaty, Mahitsy, aleo ny volanay a, zay mampiasa azy. Fa raha misy ny ben'ny tanàna mangalatra, zay vahoaka mihinana azy ao miaraka aminareo fanjakana. Fanjakana manara-maso fidiram-bolan'ny commune hoe inona aby nampiasainareo an'le volanareo. Fa izay tompoko tsy manam-bola mihitsy, tsy afaka hiasa zany ny ben'ny tanànanay, ahoana ny fomba iasanay nefa le volanay ary alainareo? Tsy ekena! Zay. Za tena mampatezitra koa aloha iny a! Avereno, haiko andeha hanao zavatra ianao de de mbola andeha indray hanatitra zavatra ary amin'ny atypique zany hoe mbola ho aiza voanjobory. Io koa manko misy an'le ben'ny tanàna taloha nangalangalatra loatra koa ka lasa nitsaika taty amin'le mpitondra aty aoriana fa aleo anareo député a, lalàna nareo koa ve le solombavambahoaka aloha tena mahay lalàna e! Mba misy zavatra tokony jerenareo mihitsy ao. Io lalàna jirama io a avoakanareo koa ain-dehibe amin'ny vahoaka io, ain-dehibe anareo na mpitondra na mpanohatra na vahoaka, mila jiro sy rano daholo, eto Madagasikara tsisy an'izany kerehana rano zany, ameo an'ny sinoa ty Madagasikara ty raha mpifamadio e, tsika ndray alefa any Chine de sinoa alefa aty, de ho hitanao ny fivoaran'ity tanàna ty aingana, sinoa nga manankarena noho itsika. Fa za zany tsy ekeko tsony, za fa nahita ny pays Afrika rehetra. Zay zay mahatonga tsy azo ambakaina. Ianareo a, na maimay ange re vahoaka reo tsy mandeha any an-dafy. Hitany hitany amin'ny Google ange ny fandrosoana any ivelany any e. Nareo mivoaka SMIJ eto mankany an-dafy daholo manana trano ny havanareo mianatra any daholo. Fa ahoana ny tsy hainareo ary ny tena tena ohatran'ny hoe mi-appliquer an'le zavatra hita amin'ny masonareo any. Tokony appliquer-na eto le izy. Zay ny isaorako am président aloha fa za de afapo tam lalana nataony a! Zao zao midina any amin'iny lac Ivato iny président a mizatra koa tarainako aminao a le poteau misy anle panneau sarin'i Daria fa be da be sahady ny tsy mirehatra monsieur le président io moa tsy asan'ny filoha fa asan'i ry dircab a dircab Odon Marisha afaka makeny Ivato ve enao aloha mijery anle poteau be da be le efa misy vaovao le manga sy ohatry ny tsara be reny a tsisy ananany any Maurice eny Na any Afrika tsy manana an'io fa efa be da be ny tsy mirehatra de mangataka aminao dircab a mba asiana jiro miainga any Andotapenaka jusqu'à aty Talatamaty de mangataka ny ben'ny tanànan'i Toky a commune Ambohibao Anteroka commune Ambohibao sy Dominique ben'ny tanàna Talatamaty manaovy nareo a encombrage a de miainga eo Ambohibao ny jiro midona aty Talatamaty a ohatry ny any andafy a ohatry ny any Anosiala jereo nanaovan'ny ben'ny tanàna vonjy an'i Miainga eo Ankeribe ianao jusqu'any ambony any a, jiro daholo a, hatrany anaty bazary, tsena kely misy jiro cobra, zay zany mba tsy tsatsaritsa anay vahoaka fa de rahampitso moa zany ny fotoana de efa zay le izy fa mitaky amin'ny fahamarinana tsika, hendry tsika ho eto ny ankizy a, ho eto ny ankizy e, zay mitondra bidon jaune kely un litre 2 litre ny ankizy kely a, de mitondra arendrina, zay atao ambiance le izy a, tafika malagasy manara-maso.